Arantsika mandalina ny koa ny toy ny nihira raza azo lazaina ho mafampanina fa tontolo iray ankinan'ny sehatra ara toekarena ny fizahantany mba hanatrarana ireo tanjona izay efa napetraka ary misy ny sosokevitra avy amin'ireo mpiantsehatra samihafa. Ao anaty vanim-potoana fizahantany tanteraka isika izao, araka ny tarehimarika napetraka amin'ny fitondram-panjakana, dia mpizahantany hatramin'ny telo hetsy no endrasany eto Madagasikara mandritra ity taona 5 folo sy 8 arivo ity. Ho fandraisana anjara amin'izay ezaky ny fitondram-panjakana izay sy ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany izay mampidi-bola betsaka ho an'ny firenena ihany koa, dia misy ny sosikevitra avy amin'Andriamatoa Razafindrakamy Aurelien, mpitantana ny Madatorina. Ho anay manokana izany ankehitriny a dia nampitombo ilay tolotra omena ireo mpizahantany ireo, dia ny fametrahana sy fanomezana toerana ilay fizahantany maharitra. Ka amin'izay fotoana izao a manana teboka maromaro moa izay hoentina namafisana an'izay fanatanterahana sy fanampiana an'izay tolotra izay, dia ny mba hitazomana sy afahana mizara izay zava-misy eto Madagasikara sy anivon'ny fiarahamonina. Eo ihany koa ny fiarovana ilay sotoavina izay efa misy eto amintsika tokony ampahafantarina an'ireo vahi-pivahiny ireo, satria ireo no arena lehibe izay afaka sy hoentina fampizarana aminazy ireo mba samihafa ny fananana an'i Madagasikara eo anivon'izay sehatry ny fizahantany izay. Ny ankoatran'izay moa dia ny safidy manokana izahay amin'ny resaka fizahantany maharitra mba hametrahana sy hanomezana vahana bebe kokoa ho an'ireo vahoaka eny fotona, satria dia migioka sy afaka manana tombontsoa tanteraka zareo amin'izay sehatra izay. Ny fahatelo izay ataontsika hoe lehibe indrindra dia isan'ny toetra anankiray ahafahana manampy amin'ny fampandrosoanan'i Madagasikara ary ekonomika ny fanapariana n'io resaka fizahantany maharitra. Ho an'Andriamatoa Razafindrakamy Aurelien dia tsy mitovy ny fomba fisintomana mpizahantany eto Madagasikara sy any ivelany, satria mba toerana eto amintsika ny fahasamihafana izay arena ihany koa ho an'ny firenena. Isan'ny sosikevitra narosony ity hitompona andraikitra ity ary ny tokony hikarakarana fionana eo amin'ireo ho mpahandraharamosahana ny sehatry ny fizahantany sy ny fitondram-panjakana mba hahafahana mampitovy jery amin'ny fampiroboroboana ity sehatra ity.